Taorian'ny fanomezana ny prime de performance dia mba hanolotra hira koa izany izay e. Nandrasako tonga maraina, gina foana teo aho. Nandroso hisakafo ny atoandro, nanginy ilay seza. Niandry andondona ihany aho ny hariva, nandidim-baravarana. Tonga ve ianao sa tsy tonga? Tsy tonga ianao, tsy tonga ianao, nipitrapitra teo aho. Dia very ilay yaourt valo boite tao anaty frigo ao satria tsy miverina mijery satria tsy tonga ianao, tsy tonga ianao, nipitrapitra teo aho. 3 andro aho izao tsy nisasa satria tsy tonga ianao, tsy tonga ianao, nipitrapitra teo aho. Message mamanay efa ela be zao tsy mivaly hatramin'izao. Dia ny hira manaraka izany atolotra ho an'izay olona izay lolohavinay an-tampon'ny loha, hiankohofanay, hatahoranay isan'andro isan'andro, hiforetanay. Mamim-bahoaka feno voninahitra, iondrehana sy iankohofana. Atolotra Anao ny haja ambony sy ny voninahitra. Ary ny fahafinaretana sy ny filan'ny nofo. Amin'ny foko manontolo hatramin'ny avokavoka sy ny tsinay mainty nanolorako Anao an'ity hira ity hoe. Ny sitrapony vitany nefa ianao feheziny. Efa afahanao toa ny tsahiny. Torotoro be mihitsy ny fony zao. Tsy tsaroany fa ireo toky sy dina nentiny nambabo anao. Lahy tsangana ilay tanana ary dia mitomany kely. Nofinofy fotsiny hampatory anao. Hitanao izao f'ilay fitiavany izay tsy natolony ho anao, ho antsika, fa ho an'ny tena.